Ny ampirondrera olona lavon'ny COVID-19 teto Madagasikara ny 4 Jolay araka ny tatitra tao amin'ny anomanjerim-panjakana androany alatsinainy. Teto Analamanga ny iray ary tany loatra mangory ny iray, misy 527 noho izany ireo olona lavon'ny COVID-19 hatramin'ny 100 teto amin'ny nosy ny volana marsa 2020 satria nisy olona telo namony ainy ihany koa raha nitatitra nivoaka tamin'ny faran'ny herinandro teo. 8 kosa indray ireo tranga vaovao vao marina ny 4 Jolay hatrany tamin'ireo fitiliana 2700 izay natao. Ina mifolo teto Analamanga, iray tany atsinanana ary iray tany tasy. Amin'ireo marary manaraka fitsaboana ankehitriny dia misy 750 ireo marary mafy araka ny tatitra hatrany. Misy 70 kosa ireo voalaza fa sitrana omaly alahady. Ny firenena Autrisiana, Alemana, Sloveniana, Grika, Islandy, Irlandais, Espagnol sy Suisse no isan'ireo firenena efa manaiky ny fidiran'ireo olona vita vaksiny tamin'ny alalan'ny Covishield hivahiny ao aminy tsy misy fepetra fanampiny araka ny vaovao tanterin'ny gazety iraisam-pirenena maromaro. Takan'izay ihany koa ny firenena Hollandais sy Estoniana. Mbola tsy maintsy manaraka ireo fepetra toy ny fihiboana mandritra ny fotoana voafetra kosa ireo mpivahiny mandalo any amin'ireo firenena Eoropeanina hafa tsy mbola manaiky ity vaksiny ity. Mbola efatra ihany moa amin'izao fotoan'izao ireo vaksiny ekeny Sampan-draharaha Eoropeanina momba ny fanafody na ny agence européenne des médicaments. Anisan'izany vaksiny Comirnaty, ny vaksiny Moderna, ny vaksiny AstraZeneca ary ny vaksiny Johnson & Johnson. Nanomboka ny voalohan'ny volana Jolay teo moa dia efa misy passeport maintso izay afahan'ireo olona vita vaksiny amin'ny iray amin'ireo vaksiny ireo miditra ao Eropa. Ny ankatra 4800 ny isan'ireo mpiadina hanala ny fanadinana CEPE amin'ity taona ity raha oharina tamin'ny taon-dasa. Misy 5700 sy 5700 izy ireo tamin'ity taona ity raha toaka 5700 sy 5700 ny taona 2020. Mpianatra amin'ny klasy T5 ny ankamaroan'ireo mpianatra hanala fanadinana ary misy koa ireo mpiadina tsy avy amina sekoly. Raha ho an'Antananarivo manokana dia miisa 5700 sy telo alina ireo mpiadina araka ny fanazavana nomen'ny lalaina raha manana antony lehibe ny faripiadidiam-pampianarana eto Antananarivo renivohitra. Nahitana fiekarany koa izany raha hoarina amin'ny taona 2020 satria niisa 2800 sy 5700 ireo mpiadina tamin'ny taon-dasa. Raha ny fanazavan'ny mpikarakara dia efa nodiniana manokana ny mahakasika ny fanajanareo fiantsika sakana rehetra isoroana ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19. Noho izany ohatra dia tsy afaka nivoaka ny hevitra ny fanadinana ireo ankizy mandritra ny fotoana fakandrivotra. Nampitomboana ihany koa ny isan'ireo klasy anaovana fanadinana ahafahana mampanaja ny elanelana iray metatra eo amin'ny mpiadina.